Fa fotodrafitrasa maro kosa no notokanana teny amin'ny kaominina ambanivohitra Ivato ny maraina teo. Fotodrafitrasa ho mariky ny fampandrosoana ny tanàna sady ihany koa entina hanamaivanana ny andavanandron'ny mponina. Tranom-pokonolona ao Mandrosoa Ivato, lalan-kely mirefy 3 kilometatra ao amin'ny kartie fahafito na ny K7. Ireo indray no fotodrafitrasa notokanana tamin'ny kaominina Ivato amin'ity androany ity. Isam-bolana dia tsy maintsy manao asa ho an'ny mponina ao amin'ny kaominina ny ben'ny tanàna. Ho tamberin'andraikitra amin'ny hetra alohan'ny vahoaka. Tao anatin'izay 3 taona niasan'ny ben'ny tanàna sy ny ekipany tao amin'ity kaominina Ivato ity dia lalana mirefy 14 kilometatra no vita ankoatra ireo lalan-kely. Ao ihany koa ny tranom-pokonolona. Maro ny asa vitanay tato anatin'ity kaominina ity tao anatin'ny 3 taona. Ny tranom-pokonolona vao avy notsidihantsika teo dia misy ihany koa ny tranom-pokonolona efa ho vita tahaka an'io ihany etsy Ankadindravola. Ny EPP misy efitra 6 efa vita ary EPP 6 iray efa andalam-pahavitana izay ianaran'ny mpianatra amin'ny volana izay tokony hidiran'izany mpianatra izany. Izy ireo, Andriamatoa Filoha, dia avy amin'ny hetran'ireto vahoaka manatrika anao ireto no nanamboarana ireo fotodrafitrasa ireo. Ny lalana vitanay tato anatin'ity kaominina ity tao anatin'izay 3 taona nitantananay ny tanàna izay dia eo amin'ny 14 kilometatra miampy ny lalan-kely ireo sy ny lalambe. Tonga nitokana izany ny filoham-pirenena ka nambarany fa vavahadin'i Madagasikara ny kaominina Ivato. Na dia kaominina ambanivohitra ary izy dia isan'ny sangany amin'ny fampandrosoana. Rehefa makaty dia variana foana commune rurale, zany hoe commune ambanivohitra ianareo nefa raha ny fandrosoana dia resinareo ny commune ambonivohitra tompoko lahy sy tompoko vavy. Raha nisy district araka ny tenin'Andriamatoa député teo nitondran'ny filoham-pirenena fampandrosoana fotodrafitrasa fototra tena mipaka any amin'ny vahoaka hanandratra ny firenena hitondra sary vaovao an'ny firenena dia ny district an'Ambohidratrimo sy ny commune rurale ny Ivato tompoko lahy sy tompoko vavy. Isan'ny nangatahan'ny commune ihany koa nisy ny fitoerana fandraisana fisotro-dronono eny Ivato satria dia mbola eny Ambohidratrimo no maka izany ireo be antitra ao an-toerana.